Tojo fahasahiranana ny CG ao amin'ny kaominina ambonivohitra Behara fa mitombo isa ny mpianatra miisa 157 nefa ny fotodrafitrasa no tsy misy. CG efa nisokatra tamin'ny taona 2095 nefa tsy manana trano fianarana hatramizao fa trano nampindramin'ny kaominy no nampiasaina. Tsy ampy koa ny professeur, indrindra ny prof d'anglais sy ny prof de français. Miezaka ny ray aman-drenin'ny mpianatra nefa tsy afa-manoatra noho ny hasarotam-piainana ka miangavy ny minisitera tompon'andraikitra, ny fokonolona sy ny ben'ny tanàna ary ny talen'ny sekoly mba hijery akaika ny momba ity CG ao amin'ny kaominy ambonivohitra Behara ity. Ankoatr'izany, nanomboka androany alatsinainy 26 novambra ka hifarana amin'ny 2 desambra 2022 ho avy izao ny fizarana ny lay misy ody-moka fanampiana avy amin'ny PSI Madagascar ka ny ONG Gold no tompon'antoka amin'ny fizarana isan-tokantrano avy amin'ny kaominy ambonivohitra Ifotaka no natao ny famoahana ara-pomba ofisialy ny fizarana ato amin'ny CFD Amboasary Atsimo nefa tsy tanteraka fa tampaka ny fivilian-dalana fa nitombo ny renirano Mandrare androany maraina amin'ny RN 13. Sahirana ireo fiara fa tsy afaka miampita na ny avy atsinanana na ny avy andrefana. Soa ihany fa mbola eto an-toerana ny entreprise Colas ka nanototra fasika izay handalovan'ny fiara. Vokatr'izany, nanomboka tamin'ny 2 ora tolakandro teo dia niverina amin'ny laoniny ny famoivoizana. Entanina anefa ny mpitondra fiara rehetra mba tsy handalo hariva sao hitombo tampoka ny renirano. Vory Kelly, Miantsoa Christophe, Amboasary Atsimo, ho an'ny fandaharan'ny Televiziona Malagasy.